Ty misy hafatra alefako amin'ny filoham-pirenena malagasy miaraka amin'ny vahoaka malagasy ty hafatra ty. Mandeha amin'ny filoham-pirenena malagasy Mickaël miaraka amin'ny vahoaka malagasy. Azonareo? Satria maro ireo borizano ireo anatin'ny taba- tambazotra serasera ty, ty réseaux sociaux ty, maro ireo borizano ireo. Ewa. Reo miteny fa hoe ah sadeka ah sadeka niteny fa hoe ah ze olo nanano coup d'état, ze nanano coup d'état à Madagascar tsy mahazo milatsaka, zany zaka nitenenin'i sadeka, reo borizano reo, ewa reo borizano reo miteny fa hoe an ze nanano coup d'état à Madagascar, ze nanano coup d'état jiaby tsy mahazo milatsaka. Nampitokiky anakay satria ino antony? Ino antony? Ambarao anakay. Iza filoham-pirenena tsy nanano coup d'etat en Afrika? Mitondra izy ireo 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 jiaby hitanareo ireo. Iza filoham-pirenena tsy nanano coup d'etat? Hitanareo mitondra reo en Afrika reo. Ambarao anakay. Zao misy raha ambarako anareo, anareo borizano reto anatin'ny Facebook ato reto miteny fa hoe ah tsy mahazo milatsaka, tsy mahazo milatsaka Mickaël, tsy mahazo milatsaka Siteny, tsy mahazo milatsaka ia Fanirisoa, tsisy mahazo milatsaka reo, zany zakantenen'ny Sadeka. Raha ambarako pory anareo. Anareo, anareo miteny an'io, Madagascar tsy tanin'ny sadeka. Madagascar tsy tanin'ny, tsy firenenan'ny sadeka. Ke hoe Mickaël tsy mahazo milatsaka. Ambarako pory anareo volaniko, Madagascar tsy tanin'ny sadeka. Sadeka porinareo io. Fa Madagascar tanin'ny Malagasy. Anjaran'ny vahoaka Malagasy mifidy iza olo tokony atao filoham-pirenena fa tsy Sadeka na Union Afrikana. Zao raha ambarako pory anareo volaniko, ho poriporetiko pory manko anareo io. Zao raha ambarako pory anareo, anareo ho poriporetiko pory. Hainareo tsara sadeka io, io sadeka sadeka anareo io, organisation mafia, organisation mafia, mafia en col blanc, raha ambarako pory anareo zany. Io sadeka io, io sadeka teneninareo ha avy Ravalomanana, Ravalomanana ha zaho ha andeha hanoritra amin'ny sadeka, io dadilay dadilay io, io borizany amin'ny boalambolay io, io mitriche io, tsy maneky ho fotsy volo io, ha zaho hanoritra amin'ny sadeka, zaho hanoritra amin'ny sadeka io Ravalomanana io, Madagasikara tsy tanin'ny sadeka. Madagasikara tanin'ny Malagasy ary tsy sadeka ndro andia andidy vahoaka Malagasy hoe iza olo tokony ataony filoham-pirenena tsy sadeka porinareo zany. Oka zava-tsara pory aminareo kindindreninareo anareo. Anareo jiaby hitanay anatin'ny Facebook ato hoe ha io Sadeka, Sadeka fa niteny hoe tsy mahazo milatsaka ha ze olona nanano coup d'état. Iza ma iza ma miteny aminareo fa tsy mahazo milatsaka? Ha? Fa raha fa olo tsy miaraka amin'ny la Russie, tsy miaraka amin'ny la France ndraiky Eropeana de hoe ha io Sadeka, Sadeka, Sadekanareo io, io Sadekanareo io, io organisation, organisation mafia en col blanc mandeha midimiditra anatin'ny afera ha, afera tsy tokony hidirany an Afrika. Zao izy, anareo pory reo, anareo fa miteny fa hoe tsy mahazo mid, tsy mahazo milatsaka an colonel Mickaël. Taiza, taiza Sadeka tamin'ny Andry Rajoelina an nanitsakitsaka vahoaka malagasy. Taiza Sadeka nareo io? Taiza izy ireo Sadeka io? Taiza reo tamin'ny vahoaka malagasy an nikitsakitsain'ny Andry Rajoelina miaraka amin'i Mamy Ravatomanga nanaovandreo dictature, taiza io Sadeka io? Moa ve nareo nahita Sadeka niteny? Ambara ahoana kay? Moa ve anareo nahita Sadeka, Sadeka nitahinareo io nandeha niteny fa hoe ha anareo, anao Andry Rajoelina ha anareo manano dictature, taiza reo Sadeka io? Ha? Vahoaka malagasy tsy misotro rano, vahoaka malagasy maty mosary, taiza Sadeka? Valio zay. Zeo koa izy, anareo pory reo, ambarako anareo tsara, nareo manko poriporetiko. Vao tsy ela teo, hitako amin'ny vidéo, Colonel Mickaël nandeha tany Gabon. Nandeha tamin'i Gabon izy, tany Gabon izy. An? Nandeha tany Gabon izy. E filoham-pirenena gabonais io, Olingema io. Moa ve izy tsy nanano coup d'état? Moa ve io filoham-pirenena any Gabon io tsy nanano coup d'état? Kanefa izy vao tsy ela izy hitantsika teo nanano fifidianana izy lany. Hitantsika filoham-pirenena any Gabon nanano coup d'état. Nanongana, nanongana tonton azy, nanongany an anadahin-dreniny. Io filoham-pirenena any Gabon io, nanongana, nanano coup d'etat izy, nanongana ia. Omar Bongo, nanongana, nanongana. Omar Bongo, tsy haiko Omar Bongo, tonton azy, tonton azy, anadain-dreniny nandeha nahonganany kanefa izy nanano fifidianana nataon'ireo reo CEDEAO reo, non CEDEAO fa reo. Sadeka reo nataondreo fa hoe izy lany. Président Gabon io nanongana Omar Bongo anadain-dreniny io président ino Gabon io nanongana anadain-dreniny an. La famille Bongo. Kanefa izy nilatsaka nekeny a Sadeka. Nekeny Sadeka. Misy raiky koa ty. Misy raiky koa ty. Filoham-pirenena any Guinée. Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya nanano coup d'Etat tamin'i Alpha Condé. Mamadi Doumbouya nanano coup d'état tamin'ny Alpha Condé. Vao tsy ela koa izy, vao tsy ela teo koa izy nanano fifidianana nataon'ny Sadeka fa hoe lany. Misy raiky koa fahatelony, misy raiky koa fahatelony. Filoham-pirenenan'i Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara. Alassane Ouattara nanano coup d'Etat tamin'i Gbagbo, Laurent Gbagbo, kanefa izy mbola nanano fifidianana koa izy lany quatrième mandat, quatrième mandat, mbola nekeny Sadeka. Ke ok hazava tsara, ok hazava tsara pory aminareo, anareo Malagasy borizano reto. A miteny fa hoe ah i Mikaely tsy mahazo milatsaka, Siteny tsy mahazo milatsaka, Fanirisoa tsy mahazo milatsaka, a Colonel Mikaely tsy mahazo milatsaka. Ok hazava tsara aminareo fa sadeka sadekanareo io organisation mafia en col blanc. Ary sadeka io manefa reo karamandreo reo anatin'io sadeka io. Ary sadeka io sadeka teneninareo io firenena eropeana miaraka amin'ny la France reo jiaby anatin'io sadeka io. Oka zava tsara aminareo, henoy tsara zaka ny teneniko jiaby zay. Filoham-pirenenan'i Gabon nanongana nanano coup d'état, nanongana tonton azy Ali Bongo anadahin'ny mamany. Kanefa izy nilatsaka filoham-pirenena nataondreo fa izy lany satria izy miaraka amin'ny la France, satria izy miaraka amin'ny la France. Mamadi Doumbouya, président Guinée Conakry, azafady, izy nanano coup d'état nanongana ny Alpha Condé. Nanano fifidianana izy teo nataondreo fa hoe izy lany satria izy miaraka amin'ny la France. Azonareo tsara zany. Alassane Ouattara, président Côte d'Ivoire, nanano coup d'état koa izy nanongana an'i Gbagbo, président Laurent Gbagbo, jusqu'à Laurent Gbagbo nigadraindreo tanatin'ny 10 taona, kanefa Alassane Ouattara mbola nilatsaka filoham-pirenena quatrième mandat, nekendreo koa, nekendreo Sadeka reto satria mbola miaraka amin'ny la France. Zao ty raha fa avy amin'ny colonel Mikael de hoe ha tsy mahazo milatsaka nareo, tsy mahazo milatsaka izy satria colonel Mikael tsy miaraka amin'ny la France, tsy mitandreny, tsy miheno zaka tenen'ny la France fa izy miaraka amin'ny la Russie. Zany mahatonga raha ataondreo io sady porinareo io, anareo borizano reto, anareo miteny fa ah zay misy sasany manko miteny hoe ah zany zaho, ah za manohana Mikael e, zaho tsisy problème Mikael, anao misy problème Mikael, anao fa zatra manohana borizano, anao teneniko io, anao teneniko io, anareo fa zatra mihina tain'ny borizano fa tsy zay côtier. Colonel Mikael tsy mahazo miala eo, ary zay tsy mila ino, zay tsy mila fifidianana alohan'ny 5 taona satria hainay jiaby ne zaka ataonareo e. Colonel Mikael, Andriamatoa Filoha, tantara jerevo, tantara jerevo, anao tamin'ny tany Gabon, anao nihaona tamin'ny Oligui Nguema, président gabonais. Président gabonais nanano coup d'état nanala tontonazy anadain-dreniny nanaovany coup d'état. Ali Bongo, tontonazy anadain-dreniny nanaovany coup d'état Ali Bongo, kanefa izy vao tsy ela teo nilatsaka filoha nekeny Sadeka. Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya nanano coup d'état nanala an'i Alpha Condé, filoham-pirenenan'ny Guinéenne, kanefa nekendreo nandeha nilatsaka filoham-pirenena, neken'i Sadeka jiaby zany. Filoham-pirenenan'i Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara nanano coup d'état. Nanano coup d'état nanala an'i Laurent Gbagbo ary nampigadra an'i Laurent Gbagbo tanatin'ny 10 taona. Kanefa ny mbola nekendreo reo Sadeka reo nilatsaka quatrième mandat. Dia Andriamatoa Filoha Mickaël, anao aza maneky akadikadalaindreo fa zay vahoaka malagasy zay no miteny anao milatsaka filoham-pirenena, anao fidinay, anao ho laninay, anao milatsaka. Fa tsy sadeka no mandidy anay zay vahoaka malagasy. Madagasikara tsy tanànan'ny tsy firenenan'ny sadeka ary Madagasikara tsy firenenan'ny Union Afrikana. Zay raha ambarako anao zay, Andriamatoa Filoha Mickaël, Madagasikara tsy firenenan'ny Union Afrikana, ny Madagasikara tsy firenenan'ny Sadeka fa Madagasikara firenenan'ny Malagasy, tany Malagasy, Malagasy ndro midesidy hoe iza ho tokony ataon'ny filoham-pirenena. Andriamatoa Filoha, ke zahay aza kadikadalainareo, oka zava tsara aminareo borizany reto, anareo merina reto, anareo merina reto, mila makadikadala lohanay reto, fa Madagasikara tsy tanin'ny Sadeka, Madagasikara tsy tanin'ny firenenan'ny Union Afrikana, fa Madagasikara anatin'ny continent Afrika. Oka zava tsara pory aminareo fa nareo poriporetiko. Satria ino antony? Colonel Mickaël tsy manaraka an'i Eropa. Eropa zany fa ho faty. Donald Trump président les États-Unis efa mipalapala izy eo io, mipalapala izy. Satria ino antony? Nata Iran, firenena iraniana tsy resiny. Tapitra momba an'i Eropa, satria force an'i Eropa les États-Unis. L'Amerique, force an'i Eropa aty les États-Unis. Kanefany tapitra anjarany les États-Unis satria tsy misy koa efa farana natao hoe petro dollar. Tsy misy koa resaka petro dollar. Volan'ny sinoa ndro miasa zao ty fa tsy hoe petro dollar. La force an'ny les Etats-Unis c'est dollar. Io vola dollar io force andreo. Fa zeo efa tapitra tsisy koa natao hoe petro dollar. Petro dollar zany anao mila mividy petrole de an vidinao amin'ny dollar. Fa zeo fa tsisy koa mividy petroly amin'ny dolara. Zany mahatonga l'Amerique tapitra. Tapitra fahefanany pouvoir ny l'Amérique. Zao ty Chine, l'Iran, la Russie. Zeo koa misy raha koa ambarako apory anareo koa, anareo borizano reto, anareo merina reto mikapokapoka anatin'ny réseaux sociaux ty. Anareo miteny fa hoe la Russie efa nahazo sanction, io firenena sanctionné ndreo. Sanctionné an'iza? Les États-Unis. Firy sanction namen'i Europe ndraiky États-Unis tamy la Russie fa mbola tsary nisy raiky natà nandaitra. Nanome raiky reo, tsy nandaitra. Nanome roa reo, tsy nandaitra. Amena fahantelony, tsy nandaitra sanction reo. Misy 800 sanction namena an'i la Russie, mbola tsisy ata raiky nandaitra. Naleo nanakana an'i la Russie. Tsisy firenena mahaleo manakana an'i la Russie. Misy 800 sanctions namena an'i la Russie, raiky tsy nandetra, nampidirina koa raiky faharoy. Tsy nandaitra koa faharoy, nampidirina koa fahatelo. Tsy nandaitra le fahatelo, ampidirina koa fahefatra. Nampidirina, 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 nampidirina jusqu'à amy 800. 800 sanction tsisy raika ta nandaitra. Atsika miteny zio io. Tsisy sanction nandaitra nataony reo firenena eropeana miaraka amle États-Unis. Zeo amizay tonga amizay tsy mila koa pétrodollara. L'Amerika resy amy la guerre. L'Amerika, anareo mieritreritra fa hoe les Américains, l'Amerika matanjaka, l'Amerika resy amy la guerre en Iran. Tapitra. Ary raha fa resy l'Amerika, resy eropeana. Satria les États-Unis sefony eropeana fa resy les États-Unis. Resy, resy, resy ny Iran. Tsy masaky manokatra vava, tsy masaky manokatra détroit d'Ormuz. Tsy masaky. Tsy masaky Donald Trump nareo zany efa mitanjaka. Efa mitanjaka, tsy masaky ary tsy voavany io détroit d'Ormuz io. Fa l'Iran ro mandidy sy manapaka. Na de eropeana aza tsy masaky manokatra vavany satria resiny Iran, les États-Unis amy resaka la guerre, tsy masaky manokatra io détroit io détroit d'Ormuz io. Tsy sakiny les États-Unis. Raha fa lavo les États-Unis, lavo koa Europe. Oka zava tsara zay. Ka Andriamatoa filoha, oka anao anaraka tantara fa raha teneniko ty tsy vandy. Oka anao anaraka tantara fa io sadeka io sadeka io organisation mafia en col blanc. Reo Europe manefa reo karamandreo, reo mpiasany sadeka io Europe, reo mafia eropeana reo manefa io karamany reo miasa amin'ny sadeka io. Zeo koa izy atsika vahoaka malagasy, atsika kaza maneky arebirebindreo anatin'ny ty réseaux sociaux Facebook ty fa tohanatsika Mikael, tohanatsika izy jusqu'amy farany fa tsy sadeka zany ndro andidy antsika amy safiditsika. Tsy sadeka no andeha handidy safiditsika fa io sadeka io, io sadeka io, reo olo mafia, reo olo mafia ary reo manefa an'ireo karamandreo ao anatin'ny sadeka ao, reo eropeana la France anatiny ao. Oka zava tsara zaka teneniko zany. Tohanantsika Mickaël. Milatsaka izy tohanantsika fa tsika mangataka tsika mila etat federal. Satria hitako anareo commence manomboka manginangina amty etat federal ty. Fa mitenena zay mila etat federal. Zay atsika tsy mangataka fa io nantsika fa reto borizano reto reo io mila misaradala reo io reo borizano reo reo merina ny tananarivo reo fa aza mangina mitenena atsika fa hoe zay mila etat federal ilainay. Mampatsara anay. Ok hazava tsara zany, ok hazava tsara amintsika amin'ny faritra fa hitako anareo maro anareo mila manginangina satria hoe ah mila atao etat unitaire, zay tsy mila etat unitaire, zay mila etat federaly, mitenena antsika jiaby zay mila etat federaly, ok hazava tsara zany. Reo borizano reo, reo merina reo tsy ambelatsika. Tsy ambelatsika reo. Satria io etat unitaire io mampanakarena io volatsika ndro andeha angalingalarindreo. Atsika tsy mila etat unitaire, atsika mila etat federal. Satria volatsika foana andeha angalingalarindreo io vola io. An, mampampanarivo andreo, mampamiliardera anandreo, de refa misy olo an, mila miliardera amin'ny tanintsika boka amin'ny faritra an. Elingelendreo, atsika tsy maneky. Ary io Daya Kofali io, io aza ambelatsika. Satria io manelingelina an'ireto borizano reto Dayakofali io, io manelingelina an'ireto borizano miteo miteny fa hoe reo milliardaire io. Io Dayakofali io, io io kapokapohin'ireto vavan'ireto merina reto anatin'ny an ty facebook ty ato an Dayakofali, Dayakofali mafia. Andry Rajoelina tsy mafia? Ambarao anay akaiky koa Mamy Ravatomanga tsy mafia? An? Mamy Ravatomanga mafia, Andry Rajoelina mafia, reo jiaby jiaby jiaby, reo jiaby fokondreo reo jiaby, reo jiaby mafia jiaby. Ok hazava tsara zany. Tsaratsara jiaby antsika vahoaka malagasy. Tongava saina. Mitongava saina. Aza maneka kadalaindreo fa hoe ah Mickaël tsy mahazo milatsaka. Ia miteny fa Mickaël tsy mahazo milatsaka? Nga Madagascar io tanin'ny CEDEAO? An? Ambarao koa Madagascar tsy tanin'ny CEDEAO. Madagascar io tsy tanin'ny Sadeka. Madagascar tsy tanin'ny Sadeka. Sadeka sadekanareo io. Io tsy tanin'ny CEDEAO. Fa Madagascar tanin'ny Malagasy fa tsy tanin'ny Sadeka. Sadekanareo zany na ta reo membre reo reo africain membre anatiny ao tanindreo aza mbola mahantra. Tanindreo mbola mahantra. Madagascar tsy tanin'ny Sadeka fa tanin'ny Malagasy. Anjaran'ny Malagasy mifidy iza olo tiany ataony filoham-pirenena. Mazava tsara aminareo zany.